Taorin'ny lalao iny dia anisan'ny tsofa ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny mpanazatra ny ekipa malagasy Dibe sy ny kapiteny izay nanambarana izy ireo fa dia lesoka ho an'ny knapsa ny teo amin'ny abean'ny vatana raha mihoatra amin'izareo botswane nanambara kosa nefa izy fa dia efa miomana amin'izay izy ireo amin'ny lalao miverina ho any zareo botswane kosa dia tsy napozin'izy ireo ny fivoaran'ny baolina kitra teto madagasikara ia diarahana izy fanotombe tamin'ny ekipa ny botswana zany a atao hoe tena milalao baolina tsy nieritreretina satria raha tamin'ny 2012 nandeha tany tana formation tsy ohatra ny fomba milalao amin'ny botswane zany hoe atao anatin'izay 3 ans zay izy mifoaka be tena somary olana anay taminy le fomba fiokipena an'le terrain zany hoe l'occupation rationnelle de terrain zany a tena impeccable zany hoe izy koa tena manana ny voatao zany hoe somary sahirany zay tamin'izay fa rehefa nanomboka hita le izy ny deuxième mi-temps dia nanomboka nety le izy eo koa moa zany le handicapina eo amin'ny tay a satria izy manana an'le lavabe dia manao déviation fotsiny o tena olana dia mbola nanome cadeau ndray zay zany hoe presque manao pio joe pere noel fony zay tatoato mita misy hoe nyrate maromaro tsika nefaka zavatra efa naverimberina moa iny tamin'ny entrainement fa io zany somary hoe mifangaly le vitesse précipitation eo amin'le joueur dia eo koa zany le somary tena olana zany a le champ froid devant le but mbola tsy mety hiaro zany zay champ froid devant le but zay hoe akalma tsy presse fa mba afaka miplace an'le baolina satria ohatra nyenjiva zao zaha tokony placena platité a maika be dia lasa natao tirant force ohatraohatran'izay zany misy koa le mauvais soi foana zay nefa zahatra matetika misy mbola miezaka zay anasorana an'izay ao amin'ny atakanay satria raha nandinikinareo fa atakany vaovao daholo reny tsy dia nanako taony zay nanamboarana fia miezaka zay a manao isoe extérieur zay a iezaka zay a raha nafatyraizy tatia fa maninona moa tsika tsy afaty zay zany zavatra mitovy ihany zay atsika moa zany ohatrany hoe ny filalao any efa fantapantatra any hoe ny afrikana surtout zareo teratany anglisy dia ohatrany foana jeune hoe magatatra dia mitevie hitatsika koa fa efa tamin'ny deuxième mi-temps zany hitatsika mitetika ary fanaovana anazy hoe lalaovana ambany dia atao fatsakafirana zany lalao dia za masava zany fa matsiaro retour tokony ohatrany koa nataona hoe dia mety ho avantage anay koa zay satria mety mitsara konika any zany dia izy koa mety eritreritra hoe any amin'ny tany dia mety hoe andrayanayra ny gera zany izy dia zay no fohatra hoentina amin'ny matsiaro retour oui dit eo madagascar lada growing particularly this team of playing against the zone improvement so I was here in 2012, I was playing for the extension Ghana South player against Tana. So from there I can see this improvement. Raha ny fijeriny ny lalao malagasy aloha zany dia mivoatra be tsika zany fahaizana fijeriny lalao malagasy zany dia mivoatra tsika satria efa nalao tamin'ny tana forma zany zareo Suisse dia hita zany misy mivoarana foana ny amin'ny lalao malagasy tsy dia hiteny zavatra betsaka izy fa zay ihany fantanina the timing was right because we didn't take time from the second half just 8 minutes just throwing inside of which is not wasn't late